Oha, azamandre, efa nifoha gong abey, ari ala kalfotika fa izy. Ni association JPED sy ny comité des jeunes nangalanjirofo dia mikarakara ho antsika jiaby eketo finirivontsinanana festival des jeunes festival des jeunes nangalanjirofo deuxième édition oviagna maro izy kezagny manomboko ny alatsinainy fahafolo volana aprily ka hatramin'ny sabotsy fahaenina ambin'ny folo ny volana aprily taona fito ambin'ny folo sy roa arivo aketo antampon-tanana ny finirivontsinanana hitantsika amin'ny izy kezagny alatsinainy fahafolo ny volana aprily taona fito ambin'ny folo sy roa arivo fanokafana ananjy carnaval rodombe izay hamakivaky ny tanàna iarahana amin'ny tanora maro agnatin'ny distrika eniny agnatin'ny faritry agnalanjirofo sy avy amin'ny faritry atsimandrefagna ary agnalamanga avafarin' izy kezagny kabare fandimbiasagna ataon'ireo manam-pahefagna fitokanagna asa vitan'ireo tanora plateau sportive agny amin'ny maison des jeunes Savola miaraka amin'ny karazandraha maro ataon'ny tanora mandritra ny efatr'andro magnaraka animation rencontre sportive isaky ny tapak'andro mandraigny zay hanognaka agny amin'ny kapji Sahavola formation sy conférence isan'andro animation culturelle isaky ny arivo iarahagna amin'ny tanora manan-talenta maro avaketo antoeragna sy avy amin'ny faritra hafa ary de mbola ho isy ny défilé de mode betsimisaraka zay ifanenanany gombavy ny agnalanjirofo sy ny démonstration de danse hamaramparanagna ananjy fambolianga kakazo hanogny agny tampolo sy firasagna fitaovagna ary hany manta ho any be antitra sahiragna iandro jiaby ake zagny isaky ny tapany folakandro misy ny fagnentanagna ataon'ireo artista maro agnatin'ny faritry agnalanjirofo kapepeky gera liamboesa ary ranoala mbola kako ma zagny ireo artista zandriny avaketo antampon-tanàgna ny finirivontsinanagna festival des jeunes festival des jeunes agnalanjirofo deuxième édition ny alatsinainy fahafolo ka hatramin'ny asabotsy fahaenina ambin'ny folo ny volana aprily taona fito ambin'ny folo sy roa arivo aketo finirivontsinanagna mpamatsy vola amin'izy ke zagny union européenne